Et formule vaovao moa zany a dia nozaraina ho conférence avaratra sy atsimo io ekipa telo ambin'ny folo, misy ekipa enina any amin'ny conférence nord dia misy ekipa fito kosa any amin'ny conférence sud. Isaky ny conférence dia milalao mandroso sy miverina ny ekipa tsirairay avy ao anatiny ao dia izay ho voalohany. Isaky ny conférence zany a dia mitambatra anatina play-off any amin'ny faran'ny volana mai a sy faran'ny volana jona, manao lalao mandroso sy miverina dia izay voalohany anatin'io play-off io a no ho voahositra tompon-dakan'ny Madagasikara 20 sy 8 arivo raiky 20 sy 8 arivo. Ny dimy voalohany isaky ny conférence kosa dia mijanona eo anivon'izay divisiona voalohany izay a dia miampy ekipa anankiroa avy amin'ny deuxième division amin'ny top lalaovana manaraka. Ny antony a dia maro fa ny tena teboka voalohany aloha dia eo amin'ny resaka contrainte temps. Rehefa milalao eto Madagasikara isika tsy toy ny any ivelany hoe mandeha avion déplacement dia mila calculer tsika zany aloha hoe eritreretina hoe lalao ekipa anankiray avy any Tuléar, 3FP Tuléar ilalao any Majunga, ny aller retour izay fotsiny dia efa enin'andro. Zany hoe tsy hafahatsika zany amin'ny lalao a toy ny any ivelany hoe lalao telo anatin'ny herinandro iray hoe lahady, larobia, lahady miaraka amin'ny déplacement. Tsy maintsy ny week-end zany tsika no milalao. Dia rehefa ny week-end tsika milalao a dia ny saina hoe firy ny week-end a mahatonga ny fotoana izay angatahan'ny kafa azonany tompon-daka 16 eo eo zany ny week-end afaka ho lalaovina. Ao anatin'izay 16 zay nefany a dia analantsika efatra satria misy ny lalao a international ataon'ny Barea de Madagasikara, dia analana ihany koa faran'ny herinandro a izay anaovana ny Coupe de Madagasikara, dia tokony ho 16 na 17 zany sisa ny week-end a afaka anaovana journée. Noho izany zany aloha tsy afaka manao aller retour tsony zany aloha hoe ekipa telo ambin'ny folo tanao aller retour a dia nozarana conférence io le izy a nafana ihany koa limité a ny déplacement an'ny club izay raha mahalala hoe taorianan'ny COVID iny koa dia somary sahirankirana ny rehetra. Ny antony tonga an'izy telo ambin'ny folo zany dia tsotra. Tamin'ny taona farany teo 2020 na indray anjara dia nisy an'iny COVID-19 iny a izay nampikatso ny fifaninana tamin'ny andro 5 ambin'ny folo. Rehefa nanao fivoriana moa zany ny teo anivon'ny CFEM ny club izay milalao anatin'izany fifaninana Orange Pro League zany a dia nanapa-kevitra hoe andao a ho ataontsika hoe ametraka licence de club ny club zany a izay atao anatin'izay fifaninana an'izay dia miampy a ireo ekipa anankiroa avy any amin'ny deuxième division nusika fotsiny 5FC. Dia rehefa nametraka licence de club a dia ekipa anankiray tamin'ireo 2 ambin'ny folo moa zany a no tsy nametraka, dia ny 2 ambin'ny folo nametraka, nisy nanao fusion. Dia rehefa voaray avokoa moa zany a ny taratasy rehetra dia nahazo licence de club zany ny ekipa telo ambin'ny folo, dia ireo no nandray anjara amin'ny fifaninanana. Ny club tamin'ny heritaona manko iny tena exceptionnel satria na fanomboana le izy a dia nomena licence provisoire daholo ny club tamin'ny heritaona, dia nanonsy ny engagement daholo ny club rehetra. Rehefa nandeha ny fifaninana nefany a dia nisy ny club izay tsy nanaraka izay engagement izay, dia tsorona fa nanahirana, dia nanahirana tokoa tao anatin'ny organisation le izy. Rehefa vita ity top lalaovana ity dia tsy maintsy hisy ny évaluation atao zany dia ahafahana mijery hoe ahoana no ahafahana manatsara ny compétition. Ho hitantsika aloha hoe anahoana ny fizotrany amin'ny tetrina be dia be ny aspect tsy maintsy jerena, ny aspect infrastructure, économique, social dia tsy maintsy jerena avokoa. Manahoana na ny retombée par rapport amin'ny fan, par rapport amin'ny sponsor aiza ho aiza, dia eo tsika miaraka mijery. Fa amin'izao fanombohan'izao
toy ny tamin'ny firenena rehetra dia tsy maintsy misy foana aloha ny fotoana hijerena hoe inona no s'adapta kokoa amin'ny firenena iray anatina compétition. Izy io dia critère ao anatin'ny licence des clubs izay apetraky ny FIFA CAF. CAF moa zany manana licence des clubs any a FIFA ihany koa mangataka hoe mba anatina kianja izay manana homologation nanaovana ny lalao. Mamety homologation en terrain dia ny FMF arakaraka ny critère efa nanana. Izy zany mijery hoe manahoana ny vestiaire, manahoana ny pelouse, manahoana ny nombre de place, manahoana ny toilette sy ny sisa sy ny sisa. Ny FMF ihany koa manome licence des clubs, ny FMF no mikarakara ny resaka hoe fusion na club, ny FMF manome ny licence des joueurs, ma FMF manao désignation ny officiel de match. Zany zany anisany hoe fiaraha-miasa izay atao miaraka amin'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra.